Tena leo arangatia. Nena, hitatro ny fomby aza. Ity vaolana tena ilaitsika ity. Inona indray ny andrasana? Ny hoaviko manolotra anao ny vaovao. Fifaliana indray no anolorako ny arahaba ho anao amin'izao takariva izao. Ampanajana trany ihany koa no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Nanatanteraka fitsidiana teo amin'ny faritra Vakinakaratra ny farany herinandro teo ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary nisy ny fanoloran'ny bokotany ho an'ireo tanora mpandraharaha ao Andranomanelatra Antsirabe. Nitokana ihany koa ny foto-drafitrasa vaovao samihafa ny filoham-pirenena. Volaravo avy sy Tsirakotarsan. Entina ampianana ny tany tsy fanananasa ho an'ny tanora, anisan'ny vahaolana tanterahan'ny fitondrana ny tetikasa titre vert, tetikasa izay manohana ny fandrarahan'ny tanora eo amin'ny sehatry ny fambolena, fanodina mbokatra ary famarotana izany. Tanora mpandraraha misa 13 no sitraka ny titre vert ho an'ny faritry Vakinakaratra. Ny sabotsy lasa teo ny filoham-pirenena dia nanolotra bokotany misa 550 ho an'ireo tanora mpandraraha tao amin'ny fokontany Anosomboangy, commune Andranomanelatra. Mahazo tany mirefy 1 hectare miampy trano valanomby sy miampy omby vavy be ronono roa avy ireo tanora. Naporisika ireo tanora mba hanitatra ny fampiasam-bola ary tsy hijanona fotsiny amin'ny famokarana ronono fa hanitatra amin'ny sehatra hafa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Omby vavy be ronono reo dia afaka manome ronono hatrany amin'ny 12 litatra farafahakeliny fa arakaraka ny sakafo mentsika anazy sy ny fitaizantsika anazy reo dia mety mahatratra hatrany amin'ny 30 litatra anohan'ny omby vavy be ronono izay ho azo sy homena azon'ireo omby vavy be ronono reo. Noho izany dia misy zavatra maromaro nefa tsy maintsy apetraka amin'izany satria ny omby vavy anankiray dia misotro rano hatrany amin'ny 100 litatra isan'andro eo dia tsy maintsy ampanarahana amin'izay ny fitaovana rehetra. Zay zany no antony namezana n'itony karazana citerne itony omenanareo satria hoentin'ny tracteur izy reo zany dia ho an'ireo zay mbola tsy misy forage dia hoentin'ireo dia ataony transportement isaky ny toerana tsirairay avy izay amezana rano an'ireo omby vavy be ronono ireo. Mamokatra hatrany amin'ny 30 litatra isan'andro ny omby vavy azon'izy ireo ampitsitraka titre vert ao Vakinakaratra. Ny ronono izay vokarin'izy ireo dia amidy mivantana amin'ny orinasa Socolé amin'ny vidiny 510 ny litatra. Ohatry ny omby vavy be ronono izay efa nampanantenainao dia teo ireo fiofanana maro mba maty aminazy fandraiky amin'izany fiariny izany. Ao ny sahatsekoly ahitantsika ireo fomba fambolena sy ny teknika ary ahitao ampianarana azy ireo. Eo ny fanjaharana na ny entrepreneuria, eo mikasika ny fiompiana, eo mikasika ny fitantanana, ny fiarinana, ny gestion à l'exploitation sisy. Maro ny toana efa nomena azy ireo fa mbola ho tohiziny zany fa tsy hoe vita ny androany dia hiasa irery anareo tanora. Mbola eo teknisian'ny ministera hanoana hanara-maso hanampy anareo mba vitana somatsara ny tanjona napetraka amin'izao fiarina apekatra ny farim-piainan'ny tanora izay nahazo misitraka izao. Nandritra ny fanalovany filoham-pirenena tany Antsirabe dia nitokana CEG manara-penitra tao Antsirabe voalohany filoham-pirenena niaraka tamin'ny minisitra ny fanabeazam-pirenena. Tolotrana androany ny isa eo amin'ny 5,000 alina mpampianatra azo tsirairay an'izy ity androany ahafahan'izy ireo mampiana-tena afahany maka ny fanadinana certificat d'aptitude à l'enseignement. Ao anatin'izany ihany koa ny fanatsarana ny fitantanana isaky ny sekoly fanomezana torolalana ho an'ny directeur d'école ny talentssekoly anatsarana ny fitantanana eny fotony misy eo amin'ny 5,000 latsaka eo ny tale isitraka an'izany. Eo ihany koa anome ianao androany tablette miisa Royal ho an'ny ho an'ny talentssekoly formation e-learning izy io mahazo an'izany daholo ireo talentssekoly miisa eo amin'ny 5,000. Radio carte izy ity satria
any ambanivohatra any daholo ny mpampianatra ka ndraindray a tsisy connexion a dia misy a fanomezana fampiofanana ho azy ireo a ny frantsay langue française. Notokanana tamin'ny faran'ny herinandro ihany koa ny CSB2 manara-penitra ho Antsirabe avaratra. Ny faritra Vakinankaratra dia nahazo ihany koa fitoerana nomerika ivotsika ka tonga nitokana izany ny délégation notarian'ny filoham-pirenena. Omaly dia nitokana ny fiangonana Écart Notre-Dame de Lourdes miara-masoandro ny filoham-pirenena vola ravoafy Tsirakotorsan hatrany. Toy izao ny endriky ny Écart Notre-Dame de Lourdes miara-masoandro, fiangonana izay raisin'ny filoham-pirenena ny fanohizana ny fanamboarana azy. Ankoatra ny trano dia nitoloran'ny filoha fampitaovana samihafa toy ny dabilio, fanamafisam-peo, la grotte ary la cloche sy ity fiangonana katolika ao miara-masoandro ity. Ajoro ny eglizy noho ny fampanantenana sy tenin'olona anankiray hialatsiny amin'ny fanetretenanao atao président république fa tsy nivadika tamin'ny teny nomenao ianao ary nanatanteraka ka tafajoro ity eglizy mahafatifaty ity. Raha ny herin'ny miara-masoandro samyreny dia 20 taona mahery eo vao hijoro ity eglizy ity. Herintaona mahery kely fonja dia mitsangana izy ity no ny tolotra avy aminao atao filohan'ny repoblika. Faly ny tenako manokana satria misy olona mandredra n'ilay afo nentin'i Kristy tetỳ an-tany, mahita ny fahoriana ary manampy ireo sahirana. Ny volana Aogositra 2024 no nilazany ny filoham-pirenena fa hotohizana ny fanamboarana ary ny volana Aogositra 2024 no napetraka ny vato fehizoro mariky ny fanombohan'ny asa. Vita ary notokanana ny alady teo ny trano fiangonana Écart Notre-Dame de Lourdes miara-masoandro. Lanonana izay notarian'ny Monseigneur Philippe Ranaivomanana sy ny filoham-pirenena. Ny antony nandraisako anjara indrindraindrindra tamin'ny fananganana tsy eglizy ity dia ny fahatsapana fa mitombo ireo mpino kristianina katolika ary miditra indroa intelo tsy ampitsony ny fiangonana tranobongo ozy izy ny Andriamatoa Nicolas teo izay filohan'ny FFVA ary rehefa tsy ampitsony ny fiangonana dia lasa malaina ihany koa ny olona mivavaka fa ny fijoroany zao église paroisse Notre-Dame de Lourdes zao dia mino fa ampitombo ary ampazoto ny olona rehetrarehetra hivavaka. Nanamasinana tamin'ny alamesa lehibe omaly io ihany koa ny hôtel ny fiangonana Écart Notre-Dame de Lourdes ka ny relique Pape Jean-Paul II no napetraka amin'izany. Feno herinandro katroka androany ny fitsarana ny raharaha Apollo 21 raha ny zava-nisy dia nandà avokoa ny fisian'ny fikasana amon'ny filoham-pirenena ireo voapanga efa nohenon'ny fitsarana vola ravoafy Tsirakotorsan. Voapanga fito amin'ireo 20 tafiditra amin'ny raharaha Apollo 21 no efa nijoro teo anolohan'ny fitsarana tato anatin'ny herinandro ny sin'ny fitsarana. Nandà avokoa ny fisian'ny raharaha fikasana amon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izy ireo. Anisan'ny efa nijoro nitondra ny fiarovan-tena teo anolohan'ny fitsarana i Paul Rafanoarana izay voatondra ho atidoha tao anatin'ny raharaha Apollo 21. Maro tokoa fa herinandro katroka androany zao ny raharaha Apollo 21 mandeha ahoana moa izy io amin'izao fotoana izao ny fandehan'ny raharaha-pitsarana. Raharaha-pitsarana rehefa hoe audience publique ohatran'io na rehefa hoe débat publique dia hitady ny fahamarinana no atao satria afaka miteny daholo le olona anontaniana zavatra rehetra hoe tsy zavatra fenina. Fa amiko zany amin'ny fiarovako ny Paul sy ny vadiny dia mahita izay fa hoe mahazava tsara mihitsy ny fahitana le dikany hoe inona le atao Apollo 21 Apollo 21 dia araky ny teny sy zavatra fikasana tamin'izay dia hoe hanadio ny manodidina ny président io hanampy anazy amin'ilay asany amin'le hoe fanesorana le olona hoe ratsy fana corrupteur hoe fantatro mpandao trafic d'influence hoe modikodina volam-panjakana ohatran'izany analan'ireo zany izy ny heviny zao fa dia ary mazava amin'izao fotoana zao tsy ahitana hoe irika kely mihitsy ary ilazana fa hoe hamono olona zany le olona ka
zay no ataoko hoe tsara aminay zany zavatra io am'zao fotoana zao ary fanteny tany aloha tany zavatra hoe tavoananomboka mihitsy fa hoe ovy rehefa voapirofo fa hoe tsy misy an'izany ty zavatra ty dia hita am'zay fotoana zay fa hoe c'est un héros national le io rangahy io fa tsy olona hoe criminel zany hitatsika sara am'ireny valiteny rehetrarehetra nasehon'ireny olona zay nandalo tampitsana mba misy fito eo izao miaraka monsieur Aina Androany zay le olona rehetrarehetra eo dia manamarina sy milaza fa hoe tsy misy an'izany ampanaovana famonoana olona zany zay ka izay mahatonga anay hoe mahatoky zay satria izay no ale aty atao ampadio an'le olona amin'le fahamarinana zay apetraka aminy fa tsy hoe akory andetika azy na hoe nahoany na tsy hoany dia hoe atao zay mpigadran'ireo reo nahoany na tsy hoany dia atao meloka izy tsy zay mihitsy fa tsy misy manana tombontsoa amin'ny fampigadrana olona zany. Androany dia Aina Razafin-Drakoto no nijoro teo anoloan'ny fitsarana da namafy izy fa mahakasika fandrarana no nifandraisany tamin'ny Paul Rafanoarana sy Philippe François ary nolaviny sy nifiraisana tsokombakomba amin'ny fikasana amony ny filoham-pirenena. Misy Aina zao Androany fiarovan-tena dia mazava tsara mihitsy hoe zaho izy piasa banque centrale associé amin'le société miaraka amin'ny Paul sy monsieur Philippe dia izy monsieur Philippe sy Paul dia gérant éco-gérant reo olona reo fa zaho izy associé tsotra zany hoe rehefa misy ny fivoriana ohatran'izany hoe voriany conseil d'administration dia administrateur ohatran'ny rehetrarehetra ihany zany na kely na be ny côte parako amin'izy dia mon nom s'appelle administrateur ka dia fanazavany monsieur Aina hatramin'izao dia tena mampiseho mihitsy satria manko ohatrany hoe forcena zany izy hoe ilaza fa ianareo nge volanareo entina anaovana le Apollo 21 zany zao tsisy zavatra fantana ny Apollo 21 zany misy tsy nresaka zany mihitsy zay tany aloha tany fa zany Apollo 21 zany taty amin'ny ankety vao neteny zavatra io na zavatra soratanareo avokanareo teo tsy zavatra tsy tapitao daholo zany ka noho zany mbola réconforté anay zany manabe fanantenana anay zany zavatra zany fa hoe ho afaka le olona. Mety ny fitsarana ny raharaha Apollo 21 ary andrasana ny fanapa-kevitry ny fitsarana momby ity raharaha ity. Ny fametrahana ny état régional na fanjakan'ny faritra io ny sosokevitra naroson'ny antoko PSD sy Gasmi ivoan'ny Madagasikara amin'izao fahantrana mianjady amin'ny vahoaka izao. Nanao fanambarana ireo antoko ireo na ahafahana melabelatra izany paikady fampiroboroboana ny tena fitsinjaram-pahefana izany. Ny fametrahana ny état régional na fanjakan'ny faritra no hitan'ny antoko parti social-démocrate na PSD sy ny Gasmi vahaolana amin'ny fahatrana izay manomboka mialalipaka amin'izao fotoana izao ka entina mampandroso ny firenena. Nampahafantarindreo antoko roa ireo ny momba izay sosokevitra izay. Sosokevitra izay miompana bebe kokoa amin'ny tena fitsinjaram-pahefana sy fizakany tena arabola antoky ny fampandrosoana. Na dia soratanao anaty lalam-panorenan'ny Repoblika fahatelo aza ny fanomezana fizakantena arabola sy ara-pitantanana ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana na autonomie administrative et financière des collectivités territoriales décentralisées ary naverina ny soratana tao anaty lalam-panorenana ny Repoblika fahaefatra dia indrisy fa mbola tsy nampiarina ireo filoham-pirenenan'ny fanesy teto Madagasikara izany nanomboka tamin'ny taona 7 ka mandraka ankehitriny. Efa ho 3 taona amin'ny 13 izany tsy fanajaran'ny filoham-pirenena teto Madagasikara ny lalam-panorenana malagasy izany na dia nanaovan'izy ireo fianianana teo masom-bahoaka aza. Tsara ny manamarika eto fa ny mpamatsy vola iraisam-pirenena dia nanamafy foana hatramin'izay ka hatramin'izao fa ny fanomezana ny fizakantena arabola sy ara-pitantanana ny vondrom-bahoaka tsinjaram-pahefana ihany ny vahaolana ahafahantsika miala amin'izao fahantrana lalipaka izao. Hanolotra lalam-panorenana vaovao état régional amin'ny malagasy ka miangavy antsika rehetra mba handinika sy hamakafaka ny tombotsoam-pirenena amin'ity lalam-panorenana vaovao atolotry ny antoko politika PSD sy gasy mifankatia ity lalam-panorenana iray ihany ho an'ny Madagasikara fa ny gouvernoura sy ny ben'ny tanàna ary ny lehibe ny fokotany izay fidiny vahoaka mivantana no tompona andraikitra amin'ny fampandrosoana ny firenena. Ny filoham-pirenena kosa dia ny diplomasia nivelany ary ny fiarovam-pirenena ary ny fitantanana vola no andraikiny.
ka ny mpifidy vaventy no mifidy azy. Mitsipaka ny lalana fehizoro 2:24 tsipika 4:12 zay natolotra ny fitondram-panjakana ny PSD sy ny gasmi lalàna zay voalazan'izy ireo fa manamafy ny centralisme eto Madagasikara. Ny zava-doza aza dia ity lalana fehizoro 2021-011 izay natolotra ny fanjakana entiny Andriamatoa Rajoelina ity izay manamafy ny centralisme. Vao maika koa manamafy ny centralisme eto Madagasikara zay azo lazaina fa centralisme émergent fa tsy décentralisation émergente araky ny filazany azy. Isan'ny fivoriana zay iarahan'ny PSD sy ny gasmi amin'ireo antoko politika zay miray hevitra aminy. Fivoriana zay atao ifanakalozana andiniana sy hamoahana fenkevitra momba ty sosikevitra iadina amin'ny fahatranana izay narosony ty amin'ny 17 décembre ho avy zao etsy Anosy. Voilà des idées cadeaux qui changent pour illuminer mon quotidien. Waouh! Plus que celui-ci et tout est au complet. Si seulement. Parce que donner est tout simplement le geste le plus honorable. Des cadeaux surprises vous attendent. Quoi de mieux que cette période où les remises explosent jusqu'à 30% chez Batimax. Alors, rendez-vous chez Batimax, Anjar et Tsaralalan. Batimax, la qualité au meilleur prix. Taorinany ambositra Ambohimasoa, Ambalavao, Fort Dauphin ary Iosy dia manangona ireo basy sy voatitra manodidina ao amin'ny faritan'ny Fianarantsoa ny avy any amin'ny fatalehan'ny fanompoam-pirenena sy fiandry. Mihoatra ny 50 ny basy voangona tamin'izany, vola ravoavy sy 1400. Enina amin'ny 50 no fitambaran'ireo basy nisy nanatitra ho an'ny faritan'ny Fianarantsoa, 20 tamin'izany sy avy amin'ny distrikan'ny Sandra, Ilalangina ary Vohibato. 50 sy Palamisy 5 kosa no avy amin'ny farim-piarovana sy fandriam-pahalemana Matana. Mabasy 10 no naterin'ny tompony tamin'ireo miaramila izay dia sandringitra ny risiny hetsika natao tao Ambohimasoa. Ny simbiaviny kosa dia naterin'ireo olona tamin'ny miaramila ny rezimanta voalohany fiarovam-pirenena sy fandriam-pahalemana Andringitra nandritra ny hetsika nataon'ireo teny Kianja. Navitrika tokoa ireo olona namerina ny basy an-tsitrapo hoy ny tompony andraikitra ao amin'ny birao ny fiarovana ao amin'ny distrikan'ny Sandra. Anatin'izay iray volana izay tao anatin'ilay fanentanana zany dia tena narisitra ny olona nanatitra an'ireo basy izay tsy ara-dalàna teo am-pelantanana. Ny antony milamina ny faritra amin'izao dia izay filaminan'ny faritra izay ny tindro zareo hitory dia marisitra mihitsy izy manatitra ny io manaraka an'izay moa zany ilay izy tsy misy sazy tsy misy arakaraka izay manatitra. Tanjony aray volana famitsoran-keloka amin'ny fitazonana fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna ny amingorana ny fiparitahan'ny fitaovam-piadiana ty amin'ny faritry ny Afrika ny taona 2024 nanomboka ny 11 novambra lasa teo ny iray volana ny famitsoran-keloka mikasika ny basy ary entanina avokoa ireo olona mitazona basy tsy ara-dalàna mba hamerina izany eny amin'ny birao ny fiarovana ny tompy miaramila ary ny zandary akaiky azy ary tsisy ny fanasaziana na ny arakaraka. Eto dia manentana antsika rehetra izay mbola manana basy any basy tsara-dalàna mba hamerina izany mahalohan'ny fa 15 ny volana Desambra ity satria izy ireo rehetra izay mamerina alohan'ny fa 15 ny volana Desambra dia tsisy ny sazy ho atao aminy. Raha araka izao hitantsika izao dia maro ny basy izay naverina tamin'ireo faritra ireo ary mbola manentana antsika hatrany, manentana antsika rehetra. Ary manentana ihany koa tsika rehetra ny hoe lasa zao ny namany eo akaikitsika izay fantatsika fa manana basy tsara-dalàna mba hamerina izany satria fandriam-pahalemana ho antsika rehetra regny. Faritra telo eto Madagasikara no nanaovana ny hetsika manokana dia Matsatra Ambony sy Yorombe ary Atsimandrefana. Ireo toeran'ireo izay mbola ahitana olona maro manana fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna ka mampiasa izany sy hanaovana herisetra. Mifarana ny 15 Desambra ho avy izao ny iray volana ny famitsoran-keloka ny fitazomana basy tsy ara-dalàna. Ny eo anivon'ny ministeran'ny atitany sy fitsinjaram-pahefana no misahana ny fanomezana alalana hitondra basy. Nambaran'ny ministra Pierre Holder Ramaolo-Miaso fa hisy fanavaozana ny lalàna mifehy ny fitantanana ny basy. Vola ravoavy sy tsy 1400.
Ny ato aloha ny fanomezana lalana vaovao hitondra basy araka nambara ny ministra ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana Pierre Holder Ramaolo-Miaso sy atona izay tanterahana mandrapivoaka ny lalana vaovao mifehy ny fitantanana basy eto amintsika. Eo amin'izay mihitsy ny ministera amin'izao fotoana izao ary misy eo anatin'ny fanamboarana sy fanovana na eo amin'ny fepetra isan-karazany ahafahana mitazona basy na eo amin'ny rafim-pandaminana ny service isan-karazany atao ministera hatramin'izay moa zany dia tao amin'ny faritany taloha no sampandrarahan'ny ministera miandraikitra ny fanomezana lalana hitana basy fa ao anatin'ny fanamboarana an'izany tsika amin'izao fotoana izao isy lalàna efa volavola efa vita izy io ho alefany amin'ny lanina zany dia ao zany mametraka fomba fiasa vaovao mba sady voady zany zon'olombelona hitana basy no voaro ihany koa ny filaminana eto amin'ity fireneny ity fa tsy ny fampiasana basy na fanomezana lalana hitazana basy no mety hiteraka zava-doza na ampitombo ny asan-dalo na ny asan-jiolahy isan-karazany. Ny fanapaha-kevitra ny raisinay ireo le basy efa nisy nahazo alalana nahazona lalana hatramin'izay ka tsy maintsy avaozana isan-taona izay filazako teo dia mbola mitoy izay fanavaozana any amin'ny préfecture ny amin'ny chef lieu isan-karazany rehetrarehetra fa ny fanomezana lalana vaovao hitazona basy dia natsahatra kely aloha mandrapivoaka n'ity lalana ity mba tsy isin'ny fanararotana atsiaro any amin'ny olona rehetrarehetra any dia miato kely aloha fa miandry ny fivoahan'ny lalàntsika ahafahantsika mandamina tsara amin'izay hoe mety ny fampiasana sy ny fitazonana basy eto amintsika. Amin'izao andro vitsivitsy mialohan'ny fifarana ny iray volana ny famitsoran-keloka amin'ny fitazonana fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna izao dia miantso ny rehetra mba hamerina ny basy tsy ara-dalàna ny ministra ny atitanjy sy ny fitsinjaram-pahefana. Araka ny mahasaripady an'ilay basy reny basy reny amin'ny mahabasy azy dia mahafaty izy dikan'izany betsaka ny basy mampanontany tena ava izy reny basy ampiasain'ny dalo reny ava izy reny basy eto amintsika dia efa misy spécialiste amin'ny fanamboarana basy artisanal ary tena mahafaty tena mitovy amin'ny basy vita avy any ivelany reny mihitsy le izy. Misy koa moa ny basy risoriso mandeha any ambadimbadika rehetra any ka fongoro ny fanjakana ny fivezivezeny reny basy tsy ara-dalàna reny na le basy vita avy any ivelany kanefa ny mety misy risoriso any ambadimbadika any na le basy namboamboarina tatsy taroa kanefa dia mahafaty dia tsotra fotsiny any avy ireno any amin'ny tompona andraikitra reny atero any amin'ny tompona andraikitra maromarina kokoa dia alao tsisy basy tsy ara-dalàna tsy voacontrôlé mandehandeha fa ny basy tsy ara-dalàna dia alao aorina dolodolo reny dia tsy tokony isy ampiafafa tsisy ampatahotra zay nge ny dikan'ilay hoe amnistie raha sendra mahatsiaro hoe mety fahatsoana ny fitazonana an'ireny dia efa voafafany eloka dia le finiavana napitra azy dia efa nahafafa ny eloka zay mety ho nisy raha nisy zay eloka zay. Saripady ny fitazonana basy ary nampatsiahy ny ministra ny atitany fa ny rehetra mitazona basy dia tokony tsy manadino ny manavao ny fahazon-dalana hitondra basy isan-taona. Miamafy hatrany ny fiara-miasa eo amin'ny zandarmarie-pirenena malagasy sy ny firenena frantsay amin'ny alalan'ny détachement de la gendarmerie de coopération izay nanolotra fitaovana vaovao hoentin'ny zandary malagasy manantotosa ny asany. Nototosaina androany maraina tesy amin'ny tobira tsy mandrava ny lanonana fanolorana izany fitaovana izany. Fitaovana informatika, fitaovana ho an'ny fifandraisan-davitra, fitaovana fikojakoja fiara isan-karazany natolotra ny firenena frantsay ho an'ny zandarmarie-pirenena malagasy. Ireo fitaovana ireo dia entina manatsara hatrany ny fomba fiasan'ireo zandary manoloana ny fivoarany teknôlôjia. Ny ambassade de France izay par intermédiaire ny gendarmerie française izay fatantsika tsara hoe gendarmerie avy any frantsa no nipoirany gendarmerie malagasy ary ny fiara-miasa efa nisy hatramin'ny ela
nisy hatramin'ila satria zava volombelona elaela ny asako nisy foana io ary ny atsara ny androany a dia fitaovana informatika betsaka be a fitaovana fifandraisan-davitra indrindrandrindra ny radio iarahantsika malala ny Madagasikara ngeza be dia tsy voatery misy lalana daholy a iarahantsika malala koa ny ambana na ny menace misy amin'ny mpangalatromby mpanao kidnapping any ambanivohitra ilaina be reto fitaovana reto a ary mazava ho azy moa zareo manontany inona dolo ny ilainareo a rehefa tonga amin'ny fotoana nomezana ohatran'izao matetika izy io mifarantaona fa inoko fa tsy io ihany. Naneo fankasitrahana ny fitondrana frantsay manoloana izao fanomezana izao ny général Serge Julet, sekretera-panjakana amin'ny adidiny ny zandarmarie-pirenena ilaina tokoa ireo fitaovana ireo anatontsana ny tana maro ny fandriam-pahalemana. Androany zany dia isorana ny République française izay solotena ny andriamatoa ambassadeur de France sy reto namana avy amin'ny gendarmerie française androany a satria manomiany zany fitaovana zany izy manamarika an'le tagna maro hitantsika tsara zao fa tsy ny malagasy ihany manome tagna maro fa ny vahiny izay namantsika ara manome tagna maro any fandriam-pahalemana satria matsapa izy fa miaina eto Madagasikara mahazo an'izany fandriam-pahalemana zany matsapa izy fa izy nitondra ny gendarmerie teto amintsika manana ndraikitra izy ary manana didy izy ny adidy koa tsy an'olon-dratsy matsapa an'izany zareo ary tsy voandroany zay eto ampamaranana dia misaotra azy tsika satria zao zavatra ataony la France zao a ataony ambassadeur zao a ataony gendarmerie française zao a dia mandray anjara amin'ny velorano voalohany ny filoham-pirenena filoham-pirenena nanome velorano 320 a nataony voalohany ny fandriam-pahalemana sy filamenana izany tsy te hilamina izany tsy te hanana fandriam-pahalemana ka na vahiny izy na itsika tokotany rehefa eto Madagasikara dia manjifa an'izany daholo ka misaotra ny zareo tsika amin'ny anaran'ny filoham-pirenena satria ny gendarmerie nationale malagasy no nahazo an'ireto fitaovana reto androany izay mandray anjara atongavana amin'izany vina izany. Androany maraina teny amin'ny Tobratsy Mandrava no nanatontosana ny lanonana fanolorana ireo fitaovana ireo nisy ny fanaovan-tsony mikasika ireo fitaovana natolotra ireo sy ny fanolorana mari-pahatsiarovana ho an'ny masovo frantsay andriamatoa Christophe Bouchard. Olona valo no namoy ny ainy vokatry ny valanaretina Covid-19 ny herinandro ny 4 hatramin'ny 10 Desambra. 4,700 ny tranga vaovao vao marina tao anatin'ny 7,700 sy 7,707 nanaovana fitiliana. 7,700 amin'ireo misedra fahasarotana ary 4,700 no sitrana. Ho an'ireo tranga vaovao dia ny faritra Analamanga no azo lazaina fa ivon'ny valanaretina. 5,30 ireo voatily ary 3,700 ireo ny fanirasera ka ny findrany. Manaraka avy eo vakina karatra izay nahitana tranga vaovao 7,700 ary 100 no ny fanirasera. Fahatelo kosa Matsiatra ambony izay nahitana tranga vaovao 3,700 ary 4,500 ireo olona ny fanirasera. Nampetona ny fampianarana ao amin'ny ambaratonga fototra sy ny vohitraivo ao amin'ny kolejy Saint-Michel Ambarbe vokatry ny trangana Covid-19. Araka ny fantatra dia mpianatra 12 no voany. Raha nambaran'ny DINEC na ny Direction nationale des écoles catholiques dia ny sekoly tsirairay no mandray fanapahan-kevitra ara-pédagogique manaraka ny protocole sanitaire napetraky ny ministera ny fahasalamana arakaraka ny tranga miseho ao aminy. Miantso ny filoham-pirenena sy praiminisitra mba hijery ny fampiakarana ny karama ny mpiasa-panjakana, ny fivondrona ben'ny syndicat-ny mpiasa-panjakana. Ankoatr'izay, manoloana ny fitarainan'ireo mpiasa-panjakana ny tsy fisitrahana ny fiakarana grady sy ny avancement indrindraindrindra eo anivon'ny fandrarana ny fonja dia mampaneno lakolosy sy ihany koa ny CSAEM. Ny DRH re tompoko dia directeur fotsiny fa tsy ministra ianao. Leo zava zay. Ny DRH eran'ny ministera dia mitaraina aty aminay aty ny mpiasa-panjakana rehetra. Fa ianareo dia manao abus dia mampitandrina za eto. Raha izay, ny faharoa tsy ny DRH ihany amin'ny ministera fa hatrany amin'ny région io. Mijaly ny fonctionnaire ka dia mampitandrina za eto. Averina ifanindroany mampitandrina fa ho avy za io a. Matoa zahay miteny eto amin'ny télévision dia mampitandrina. Ny ambaranay dia tsotra. An'Andriamatoa Prime Ministre
sy ny filoam-pirenena fantatrareo diso fantatrareo loatra ny fahorian'ny fonctionnaire ny mpiasam-panjakana de mametraka za eto dinio aingana ny fisondrota-karama ny mpiasam-panjakana manantena izahay fa mikabary manaraka zay ataon'ny filoam-pirenena eo de isy zay fisondrota-karama zay ka miangavy izahay zahay milaza eto satria nareo mahafantatra nareo ny tompony andraikitra voalohany zay fahorian'ny mpiasam-panjakana zay ho avy ty ny farantaona krismasy ho nareo any ministère tohizo ny fanomezana ny krismasy ho an'ny mpiasam-panjakana ho nareo any amin'ny gouvernement fa indrindra anao premier ministre sy ny filoam-pirenena mbola mamerina za eto raha azo atao re ary fa hitahitanay any amin'ny loi de finance any fa mba hampiakaro am'izay efa niaritra telo taona ny fonctionnaire tsy miteny manomboka eto zay de hiteny ny mpandraran'ny fonja nanomboka tamin'ny 1995 rehefa feno raiky amby roapolo taona ny asana le mpandraran'ny fonja ny agent ny contrôleur ny greffier de tonga de ajanondrareo ny grade ny mpiasa io mandrapatonga matapitry ny fahalaniny impolo taona nefa voalazan'ny lalàna article 44 ao anatin'ny statut anay dia rehefa feno raiky amby roapolo taona ianao dans le corps de immédiatement versé dans le corps supérieur ary ty zavatra ty de zao zavatra tena mampalahelo nandehananay teny amin'ny 13 mai nanoananay ny fitondrana de hoe fanovana ny tompony andraikitra teo amin'ny fandrarana amin'ny fonja rehetrarehetra tamin'izany fotoana zany ary nanao PV ny conseil supérieur ny pénitentiaire nandefa ny dossier io fony ankehitriny ny FOP sy ny fonction publique sy ny finance nanakana zany tamin'izany fotoana zany fa rehefa noteneninay zareo satria zay mihoana tamin'ny isan'andro de nanaiky anao an'io dossier anay io ary ny zavatra mitranga de ankehitriny ilay tompona andraikitra zay nasorina ny solona zao tompona andraikitra zao dia nanakana an'io fisondrotan'ny mpiasa manerana ny nosy io ary tsy ndriko manokana ny tenako manokana zao nandefa taratasy tany amin'ny présidence nanjavina tsy hitapopoka i dossier io ka eto de mampitandrina ary miteny fa raha tsisy fanapahan-kevitra farany zay aingana zao rehetrarehetra zao zavatra zao de eto zay de miteny apahibe fa ito aminay mpiasam-panjakana manerana ny nosy anoana an'izao etsika zao satria tena mampalahelo ny zavatra ataon'ny tompona andraikitra eo amin'ny fandarana amin'ny fonja le conseil supérieur zao fidina tsokosoko de rehefa aveo tsy fanasoavana mpiasa ny atao fa blocage mpiasa ohatra ny gadra faharoa indray ny anaovana anay ny voafonja omena ordonnance de prise de corps na OPC fa ny agent ny greffier ny contrôleur indray dia bloquena eo amin'ny atao inony ty tsisy augmentation na grâce tony rehefa tapitra ndraiky amin'ny roapolo taona zany zay zany za plafonendrareo mitaraina ireo mpiasa teratany ny malagasy ny asa tany amin'ny firenena arabo ary tavelany amin'izao fotoana izao mangataka ny ody an-tanindrazana izy ireo saingy hatreto dia mbola tsy nahitam-bokana izany fangatahana izany. Mahatratra 20 ireo teratany malagasy ny asa tany amin'ireo firenena arabo no migadra ao Koweït, zato mahery any Arabia Saoudita ary 10 any Oman araka ny tatitra natao ny association Zanaky Gasikara araka fanazavana dia voasambotra izy ireo satria tsy nanana papier ara-dalàna mangataka ny ody izy ireo ankehitriny satria miatra manaina ny mahazo azy ireo any tany lavitra any sy misy mihitsy moa no lasa verisaina toy ny lasadala. Manao antso amin'ireo tompona andraikitra mahefa indrindra fa ny masovoan'i Madagasikara ny antoerana ireo mpiasa malagasy ireo fa manana ny teody. Olana mipetraka raha ny fitantaran'ny association Zanaky Gasikara dia tsy mahazo fahazon-dalana hipetraka eto Madagasikara hatramin'izao ny fiaramanidina izay tokony hitondra ny ireo malagasy lany papier any amin'ny firenena arabo ireo. Ao anatin'ny fanohizana sady ho fanamafisana ny ady atao amin'ny kere any amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny dia totosan'ny sabotsy teo ny fametrahana ny vady fototry ny asa fanorenana ny ivitoerana fandraisana antanana ara-tsakafo sy ara-medikaly na fanarenana ireo olona marefo ao amin'ny distrikany Tsiombe sy Belo ka ny lehiben'ny gouvernement tany Saint Christian no nanatanteraka izany. Jemimara Daniela sy Mamra Samuely. Apetraka eto Tsiombe sy Belo ihany koa ny ivitoerana fanarenana na ivitoerana andraisana an-tanana ara-tsakafo sy ara-pahasalamana. Ireo olona marefitra hatrany kere any amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny no ny haintany. Sy ivitoeram-pitsaboana sy fisakafoanana ary fitehirizana sakafo ireto ivitoerana ireto. Manana efitrano miisa 20 ny ivitoeram-pitsaboana, ahitana efitrano fandraisana. Eo ihany koa ny farmasia, fanaovana ny fizahana, efitrano fanaovana fitiliana, fitsaboana nify,
fanaovana vaksiny, toeram-panofanana ary biblioteka sy efitrano fandraisana tanana ireo tonga ao aminy. Ny sabotsy teo no nametraka ny vady fototra tao Tsiombe sy tao Belo ny lehibe ny gouvernement Tatsay Christian. Natomboka antsika androany ny fanorenana an'izao toerana andray ny vahoaka sahirana zao eto Tsiombe na ny centre de réhabilitation nutritionnelle et médicale filazatsika azy sorako manokana ny tompon'andraikitra rehetrarehetra na ny voafidy na ny voatendry amin'ny toerana ty nafana nandamina an'izao fanomboana zao asa zao sorako manokana ihany koa amin'ny anarana filohan'ny républicaine Madagascar ny fikambanana ny Masera zay nanototra zao toerana zao ary andray any anty fitoerana ray lehibe ty ny zavatra misy hatramin'izay dia raha tonga aty amin'ny renivohitry ny distrika ny voaka Malagasy Zakere dia somary tsy hita hatrany itsika tompon'andraikitra rehetrarehetra na ny fanjakana folobe zany na aty an-toerana zany satria tsy misy fotrafitrasa ohatran'izao. Ny fiombonana ny rehetrarehetra nametraka olaram-pahamena zao fanangana fotrafitrasa zao dia zava-dehibe zay satria tonga eto ny vahoaka Malagasy zay tsy maintsy miala any amin'ny commune ny amin'ny fokontany rehetrarehetra any dia misy toerana andraisana zareo ampitsika ny Masera amin'izay fotoana zay amin'izay fandaminana rehetrarehetra amin'ity toerana ity. Horaisina ny tanana manokana ireo tratrany tsy fanjari-tsakafo mahery vaika, ny zaza latsaky ny 10 taona sy ireo vehivavy bevoka sy mampinono. 4 hatramin'ny 9 mbolana ny faharetany ny fanatanterahana ny fotodrafitrasa. Entina hiatrehana ny ady atao amin'ny coronavirus izay nahitana fitombona tato ato ireo tranga dia nisy ny fizarana kit hygiène ho an'ireo mponina marefo ao amin'ny commune ambanivohitra Toamasina izay notanterahan'ny UNICEF. Tsikaritra tato ato fa miakatra ny tahan'ny olona mitondra ny tsimokaritina COVID-19 raha tamin'ny herinandro iny 4 hatramin'ny 10 Desambra teo dia natratra 470 sy 700 ireo tranga vaovao tamin'ireo olona miisa 720 sy 707 natao fitiliana ary 9 ireo namoiniainy. Manoloana izany mila mafisina ny fipetrasakana entina iarovan-tena sy arovana amin'ny tsiparitany valanaretina COVID-19. Antony indrindra nitondran'ny UNICEF tolo-tanana an'ireo mponina tany Toamasina. Nisy araka izany ny fizarana kit hygiène avy amin'ny UNICEF nozaraina tamin'ireo fianakaviana marefo miisa 300 tao amin'ny commune ambonivohitra Toamasina izay ahitana DLM fanasana tanana, so ary savony. Tao anatin'ny 3 andro no nahafahanay nizara n'ilay kit hygiène izay misy pisitraka teo amin'ny 300 sy 1000 teo. Izy ireo dia tao anatin'ny arrondissement 10 eto an-tampon-tanànan'ny Toamasina dia ny arrondissement Ambotomanga, Anjoma, Ankiriry, Tanamboasaingy ary Morarano. Tamin'ny ankapobeny dia tsy nitovy ny isany tao anatin'ny arrondissement 10. Ny antony dia tsotra, misy zay critère napetraky ny UNICEF hoe olona izay marefo, zany hoe sahirana zany dia tsy maintsy zahay nijery an'ireny, ka ny tena maro zany dia Ankiriry sy Morarano. Somary efa goragora ny fanajana ny fipetrasakana ka mila entanina ny mponina hiverina hanaja izany indrindra amin'ny fahazotoana eo amin'ny resaka fanasana tanana UNICEF fokotany ao Tanamboasaingy. Pahita fo efa miala am'le fomba taloha zany ny ankamaroan'le olona miezaka zany magnentana indrindrandrindra fa masify fokotany an-tegna magnomeo inona moa zany faneterana mampiasa an'le fanasantagna. Anala fahasahiranana ireo mponina ny fahazoana izao fitaovana izao. Afaka nijaly tamin'ny siodangalagna raha. Izy loko akay.
dia savony androany nanasana tany nanana foana sosiny tokany manana iny atao sosiny mioma nasa tagna ireo kinantrany mandeha miboaka izy kofa mandeha bazary atao kasivosy mitondra akoho vao miala ampy amveny rano ampiasana ampy mividy boka. Araka izany dia mila mamerina manaja ireo fipetrasakana ny rehetra amin'izao fitombony ny trangana coronavirus izao. Ny farana ny faran'ny herinandro lasa teo dia nivato ny fandravonan-kevitry ny fikonandoam-pireneny ho fampivoarana ny sehatry ny fiompiana. Fotoana nahafahana namondrana ireo mpisehatra rehetra ho fanatsarana ny tontolon'ny fiompiana ka nanan'i Madagasikara fahaleovantena ara-tsakafo. Iroso amin'ny asa taorian'ny fikonan-doha. Nisongadina izany nandritra ny fandravonan-kevitry ny fikonan-doham-pirenena ho fampivoarana ny sehatry ny fiompiana. Nitodi-saina teny amin'ny ICC Vato nandritra ny 3 andro tamin'ny herinandro lasa iny. Fikonan-doha nandraisan'ireo mpisehatra rehetra eo amin'ny sehatry ny fiompiana. Nahatratra hatramin'ny 503 tany ho any ary nahitana tantsaha, mpandraraha, fitondram-panjakana ary ireo mpiara-piombinanto-kara teknika sy arabola anjara. Tapitra androany ny atrikasa izay natao ateloana teto amin'ny toerana manana maizy azy ary izay nanomezana ny lanja sahaza azy ny tontolon'ny fiompiana eto Madagasikara. Hitantsika ny fandraisana anjara mavitrika n'ireo mpisehatra rehetrarehetra isaky ny manera ny faritra rehetrarehetra eto Madagasikara samby naneo na ny aiainy na ny sosokevitra na ny dingana tokony ho atao ahafahantsika miroso amin'ny fampandrosoana tontolo ambanivohitra. Filoham-pirenena koa nanatotosany anjara efa nanome toromarika voalohany nanao fampitana izy tamin'ny finanana akoho eto Madagasikara. Anisan'ny asany dikan'izay. Io zavatra ho hitantsika amin'ny fotoana fohy manaraka eo ho hitantsika handroso ny paikady izahay ao anivon'ny ministera hanome ny sosokevitra ahafahany ary iantso ny mpandara iantso ireo ampioka ahafahantsika manatanteraka miaraka ny fandrafetany izany sy ny fanatanterana izany famokarana koa raha hoe raiky kilao sasany ho tonga 20 kilao anatina fotoana fohy. Nanamarika ny fotoana ny lohabary andasy narahina ady hevitra izay niompana tamin'ny lohahevitra hoe ireo fandrisika amin'ny fampiasam-bola eo amin'ny tontolon'ny fiompiana na ahafahan'ireo avy amin'ny sehatra tsy miankina nampitany entaentany. Pina voalohany dia izao hoy ianao Andriamatoa Minisitra, mila mihinana protéine avy amin'ny biby 520 kilao isa-taona isam-batan'olona ny malagasy. Ao anatin'izany protéine avy amin'ny biby izany dia eo ny henan-akoho, eo ny henomby, eo ny atody, eo ny henan-kisoa, eo koa ny vokatra avy amin'ny trondro ny azadrano izany. Inona ny vina faharoa? Vina faharoa dia mila misotro ronono 320 litatra isan'andro, isa-taona mantsy, ary isam-batan'olona ny malagasy. Izany rehetra izany dia izahana tratrarina ao anatin'ny 5 taona manomboka izao. Araka izany, Andriamatoa filoha dia mitovy ny vina sy ny tanjona, ny vina fitondram-panjakana sy ny tanjon'ny mpandraharaha. Mino aho, mino izahay fa mifanojo amin'ny fanoriam-mpanjifa koa izany vina izany. Raha manontany ny mpanjifa isika eny an-tsena hoe nareo ve dia vonona hinana hena isan'andro, vonona isotro ronono isan'andro, dia mino izahay fa tojo amin'izay koa mifanariana. Ny ampivory sy anentana ny mpisehatra rehetra amin'ny fanamafisana sy fanatsarana ny tontolon'ny fiompiana mba hananan'ny Madagasikara fahaleovantena ara-tsakafo no himaty-matesana nandritra ity hifivoriana ity. Nanome tokony ny fitondram-panjakana fa hanampy sy araka hitadiny vahaolana manoloanareo olana miteraka sakana amin'ny firoborobony ity sehatra ity. Anisan'izany ny fanamorana ny fampidirinareo fitaovana ilaina, ny fandrindrana eo amin'ny lafiny ara-dalàna, ny fametrahana fandriam-pahalemana
ary ny fiarovana sy fanaraha-maso ireo biby amin'ny alalan'ny teknôlôjia vaovao. Ireo vaovao tapatapany avy hatrany. Niaran-doza ny fiarandalam-by dia tsara mampitohy ny Moramanga sy Ambila omaly. Vehivavy mpangarom-paosy miisa 3 no tratehaky ny polisy teny 67 hektara ny sabotsy teo. Niaran-doza ny fiarandalam-by dia tsara mampitohy ny Moramanga sy Ambila omaly teo Saantsiva PK 198+200 10 km ny alana andekaleka nivarina tany amin'ny antsana ny vagon roa nitondra ny entana sofa tsy nisy ny anana fohy nisy kosa nefa naratra izay ny entana avy hatrany notsaboina ny Moramanga. Vehivavy mpangarom-paosy miisa 3 720 taona roa notratehaky ny polisy nanao fanamiana sivily teny 67 hektara ny sabotsy hariva teo. Mbola sarona teny amin'izy ireo ilay poketra vao avy nangalarany sy nisy carte bancaire sy entana samihafa. Tratra ihany koa ny lamina izay fitondran'izy ireo manataka poketra. Tafetitra trany ao anatin'ny hetsika iray volan'ny famitsoran-keloka amin'ny fitazonana basy tsy ara-dalàna dia basy pleta vita gasy iray basy vita gasy manana endrika basy na mpitandrona filaminana ary basy calibre 12 marque Baikal no azo ny tompoparitra ny zandarmaria ny Miandrivazo izay mifehy commune Valo nandritra ny fanentanana ny fanesesy nanomboka ny 7 hatramin'ny 10 Desambra 2024 teo. Ndaloro raindany amin'ny fanafiana amin'ny tampiadina no voasambotra ireo miaramila avy ao amin'ny Behoay Akora nandritra ny fisafona atao amin'ny Fokotany sy Abeapombo commune Begogo district ny Akora. Tratra niaraka tamin'izy ireo ihany koa ny basy iray fitondran'izy ireo manao ny asa ratsiny natolotra ny zandarmaria ireo olon-dratsy ireo atao fanady adina. Tratra ny zandary avy Betroka ny lehilahy iray izay voalaza fa anisan'ireo navandoza naka ny mason'ilay zazavariry avy ao Antalya Befangitra commune na Ambalasoa. Mitaky fiaraha-masa matotra sy bebe kokoa amin'ny fitondram-panjakana ankehitriny ny fikambanam-behivavy Antesaka. Io no nambaran'izy ireo nandritra ny lanonana izay nokarakarain'izy ireo ny asabotsy teo tetsy Tsimbazaza. Vonona ny anampin'ny fitondrana ary te anamafy ny fiaraha-miasa amin'ny fitondram-panjakana ny fikambana-behivavy Antesaka. Io no fanambarana lehibe nataon'izy ireo teto Tsimbazaza nandritra ny korana izay niarahan'ireo vehivavy Antesaka ny asabotsy tolakandro teo. Manoloana izay dia mitaky fiaraha-miasa matotra fa tsy saritsary ny izy ireo. Ny fanambarana nentinay tao moa zany araka ny fanazavana anazy teo da miainga avy amin'ny fikambana Antesaka maromaro Antananarivo toa. Anay viavy Antesaka moa sady tompopetra androany fa ela ny sinionanay dia nikarakara n'ity korany ity dia fanatona aminay koa zany ny fikambanany Antesaka miray leny miray mainy ny fikambanany zanaray miray ndraiky izay fikambanany efa ela dia ela tokoa eto Antananarivo eky ny fikambanany Antesaka teraka Varadrany Vangaindrany eo koa ny fikambanandreo Manambondro fikambanana avy amin'ny Dongo Sitomapy président Ruilany ary nanatrika teto dia tianamafy ny fiaraha-miasa amin'ny fitondram-panjakana ary te hametraka hoe fiaraha-miasa matotra sy ataoko hoe mitondra fahombiazana izay angamba ny tadiavinay apetraka sy vao zao misy zanaka Antesaka misy zanaka Vangaindrano tao anatin'ny fitondrana fa hatramin'ny Repoblika ny Fanesa dia efa nisy singitry izay zavatra izay fa tamin'ity indray mitoraka ity zany mahasapa anay hoe ohatrany sy mipetraka sara le fiaraha-miasa izay ny tianay amafisy hoe anay da vonona efa niara-niasa tamin'izay fitondrana rehetrarehetra satria manompo tanindrazana satria tia tanindrazana ary amin'izao fotoana izao da maro ray zanaka Antesaka agnatin'ny sapan-draram-panjakana maro isan-karazany. Mbola any koa no maray satria mitohy ny raharam-pirenena ka izay ny tianay teneny hoe rehefa hoisy ny fiaraha-miasa dia alao mipetraka mazava sara dia alao fa efa mipetraka mazava natao mba sy isiany raorao mba hampazava ny resaky mba hiampilaminy avao koa ny sain'ny namanay satria rehefa eo misy namanay agnatin'izany fitondrana zany dia efa igny anay da izina rahanay izay zany antony fanambarany kenigny mba apetraky mazava sara fifandraisana ao anatin'ny fanompoana tanindrazany ao anatin'ny fitiavana ity tanindrazany arahamanana ity. Ny Mosandro maty teto no nampalahelo fa dia nalainy saraka ny rehetra nianoko atao anatin'ny dia sy ny sakafo ireo vehivavy Antesaka.
marina fa efa tamin'ny taona 777 no niforona ny fikambanam-behivavy Antesaka ary efa niara-ny asa trany tamin'ireo mpitondra fanjakana ny fandimby. Tafita hiatrika ny lalao famaranana ny USA Akady Fotsy sy manao akanjo maitso amin'ny sary rehefa nandresy sy mokafoy ny Tabma Anosibe tamin'ny isa 470 no 270 eo amin'ny fiadinany ho tompon-dakan'ny top 20 izay notanterahana omaly teny amin'ny kianja Maki Andotapenaka. Hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany dia niady ny lalao. Tao anatin'ny Anjomara manambara fa tapitra ny lalao dia mbola nahazo hors-jeu iray ny Tabma tokony nampitsombadika ny isa teny amin'ny solaitra be kanefa dia tsy maty izany dia nisaraka tamin'ny isa 470 no 270 ny rotonto izay nazahoan'ny USA Akady Fotsy ny tapakila ho any amin'ny famaranana. Ny Kosfa no hikatroka amin'ny USA Akady Fotsy eo amin'ny lalao famaranana ny alahady izao. Ny ekipa vehivavy Besarety no voahosotra ho tompon-dakan'i Madagasikara teo amin'ny top 5 rehefa nandresy ny ekipan'ny 3FB omaly tolakandro tetsy amin'ny kianja Maki Andotapenaka. Voahosotra tompon-dakan'i Madagasikara ny ekipan'ny SCP Besarety rehefa nanilika ny 3FB eo amin'ny famaranana ho an'ny top 5 vehivavy taranja baolina lavalava. Resin'ny SCP Besarety manao akanjo maitso amin'ny sary tamin'ny isa mazava 70 no 220 ny ekipan'ny ministeran'ny fahasalamana na ny 3FB. Tao anatin'ny 10 minitra ny fidirana voalohany ihany no nifandanja ny lalaon'ny rotota. Nanatompo teo amin'ny tanjaka sy ny azakazaka ny tovovavy Besarety ka mora ho azy ireo no nibatan'ny fandresena. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia efa nitarika tamin'ny isa 220 ry zareo Besarety. Teo amin'ny fidirana faharoa dia nianamafy ny fanafiana ho an'ny Besarety izay tsy araky ny mpilalao ny 3FB intsony ka ny sesisesy ny baolina nentim-tanana matin'izy ireo. Tena tombony tamin'ny Besarety tamin'ilay lalao androany. Tanjaka zany nanatombo teo amin'ny tanjaka izay moa izay koa betabe ny zaza tanora ao aminao amin'ny ekipanay. Tsy dia tatohatra anareo mihitsy izy e?
efa napozina ve igny efa napozina io satria napetraka teo am-pelatanan'Andriamanitra ny zavatra rehetra nataonay nanomboka hatrany am-pendroandro ka tsy ahatra ty amin'ny fiafaran'ny lalao zay natsehanay. Manahoana ny fiderinao fivoaran'ny rikipivehivavy eto Madagasikara? Efa manomboka mivoatra ny rikipivehivavy eto Madagasikara fa nifangatanay zany hoe raha sitrapon'Andriamanitra mba mangataka fédération hoe mba ekipa avy any ivelany indray mba ahafarana hanao zay champion eto Madagasikara. Fijeriko anazy dia fikoropahana no navoanay. Inona ny hitanao hoe tena lesika be ho anareo mety hoe tsy napozina ve ilay izy ohatrany betsabetsaka ihany le elanelany? Ny natonga ilay izy tsy niady dia fandatsahan'ny mpakitavanay baolina fa tsisy confirmation an'ilay baolina izy. Inona ny tena hitanao hoe tombony ho an'ny Besarety tamin'ilay lalao androany? Tombony tamin'ny Besarety dia mameno kianjo izy sady passe baolina. Manahoana ny fijerinao ny tontolon'ny rikipivehivavy amin'izao fotoana? Tontolon'ny rikipivehivavy dia lasa miroborobo ary be dia be ny ankizy lasa mahay fa taloha tsy dia be dia be mahay fa niezaka ny ankizy. Laharana fahatelo ny FT Mamanjakaray izay nandresy ny FT fahatao madinika ho an'ny filarana teo amin'ny top 5 vehivavy. Ny ekipan'ny FTAT eto Anosibe no nandroba ny amboara voaositra ho tompon-dakan'ny Fédéral 2 taranja-baolina lavalava resiny teo amin'ny famaranana ny Oscar 2 Norbert Rakotomalala. Tafakatra ny top 20 ny FTAT Anosibe manao akanjo mavo amin'ny sary izay voaositra ho tompon-daka ho an'ny Fédéral 2 rehefa nandresiny Oscar 2 manao akanjo manga amin'ny sary teo amin'ny lalao famaranana izay notanterahana tetsy amin'ny Kianjamaki Andotapenaka. Moka foy raika amby roapolo ny voan'ny FTAT Anosibe mpandresy nanoloana ny Oscar. Tao anatin'ny 10 minitra voalohany dia nampiseho ny heriny ny FTAT Anosibe izay nitarika tamin'ny 7-0. Nanomboka teo voataitra tamin'ny torimaso ny ekipan'ny komina Antananarivo namaly fanafiana totoafo tany amin'ny 10 minitra tsy ifaranan'ny fidirana voalohany dia efa nifanakaiky ny isa teny amin'ny solaitra be 5-12 izay nitarika hatrany ny FTAT Anosibe.
teo amin'ny fidirana faharoa dia tsy nisy nisotona rano intsony ny lalao indrindra tao anaty Evan fa dia ny famaliana hatramin'ny farany fanafihana mendrika ny lalao nasehon'ny Eurotota nandritra ity famaranana ity. Samy niezaka nampiseho ny maha izy azy izay nifandanja tsara teo amin'ny tanjaka sy ny teknika saingy nitongilana tany amin'ny efiteateanosy be ny vitana ka izy ireo no nibatany amboara. Larana fahatelo kosa teo amin'ity faninanana ity ny FBM be Masoandro rehefa nandresy ny Matadoria teo amin'ny fetitoerana fahatelo. Dia ireny vaovao ara-panatanjahantena ireny ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Velomatompoko. Ho anao koa mandalo eto amintsika izao fiofana tongava raha tia maty anina afa mihitsy ny olona niofana mankasitraka ny ho aviko nanolotra anao teo ny vaovao